ny mofinaina isan'andro atolotry ny mpitandrina rakotina valina maoly. Falmiraba antsika ry avaka malala tratry ity alarobia fa 13 ny volana desambra ity ny filazantsaramasina araka ny jaona toko faefatra no mofinaina ry avako jaona toko faefatra andiny faraika amby telopolo ka hatramin'ny andiny faharoa amby efapolo. Jaona toko faefatra andiny faraika amby telopolo ka hatramin'ny andiny faharoa amby efapolo fakitsika amin'ny anaran'i Jesosy. Ary raha tsy mbola tonga izy ireny ny mpianany dia nangataka taminy ka nanao hoe hany raby io fa ho Jesosy taminy izaho manakoanina izay tsy fantatrareo. Dia niresaka ny mpiandraka nanao hoe nisy olona nitondra zavatra hoaniny va re ho Jesosy taminy. Ny any koa dia manao ny sitrapony izay naniraka azy sy ny mahavita ny asany. Moa ianareo tsy manao va hoe efa bolana ny sisa dia tonga ny fararano? Indro lazaiko aminareo atompazo ny masonareo ka jereo eny an-tsaha fa efa masaka sahady hotonjana izy. Ary izay mijinja dia mandray karama ka mamory vokatra ho amin'ny fiainana mandrakizay mba hiara-mifaly ny mpamafy sy ny mpijinja. Ary amin'izany dia marina ilay teny hoe ny iray mamafy ny iray kosa mijinja. Izao naniraka anareo hijinja izay tsy nisasara anareo. Olon-kafa no sasatra avy anareo kosa no niditra teo amin'izay nisasarany. Ary maro ny Samaritana navy amin'izany tanàna izany no nino an Jesosy noho ny filazandra vehivavy izay nanambara hoe nolazainy tamiko avokoa izay rehetra nataoko. Ary rehefa nanatona azy ny Samaritana dia nangataka azy hitoetra teo aminy ka dia nitoetra tao indroandro Jesosy. Ary maro koa ny nino noho ny teniny ka nanao tamin'ny vehivavy hoe tsy noho ny filazanao ihany no inonay fa ny tenana inona ndre ka fantatra efa izy tokoa no mpamonjy izao tontolo izao. Ray masina manao masinana ny fahamarinana ny teninao ny fahamarinana. Amen. Ny fahinana amby telopolo. Ary izay mijinja dia mandray karama ka mamory vokatra ho amin'ny fiainana mandrakizay mba hiara-mifaly ny mpamafy sy ny mpijinja. Ary amin'izany dia marina ilay teny hoe ny iray mamafy ny iray kosa mijinja. Mba hiara-mifaly ny mpamafy sy ny mpijinja. Ary amin'izany dia marina ilay teny hoe ny iray mamafy ny iray kosa mijinja. Tantara tsy dia tena hoe vahiny loatra amin'ny akamaroan'ny mpino ity Jaona toko faefatra ity satria ity dia miresaka ny dinidinika ny fanaovan'i Jesosy tamin'ilay vehivavy Samaritana tao amin'ny fatsakan'ny Sikara. Ary ny tapany andiny faraika amby telopolo manomboka andiny faraika amby telopolo moa dia niresadresaka ny fanaovan'i Jesosy tamin'ny mpianatra, ny dinidinika ny fanaovan'i Jesosy tamin'ny mpianatra, taorian'ny dinidinika ny fanaovan'i Jesosy tamin'ilay vehivavy Samaritana. Ary dia mampitodika reto mpianatra reto amin'ny hoavy i Jesosy eto raha miteny manao hoe efa bolana no sisa de tonga ny fararano ianareo fa indro lazaiko aminareo atompazo ny masonareo ka jereo eny an-tsaha fa efa masaka sahady ho jinjaina. Inona moa ny tiany Jesosy lazaina amin'izany fanoharana izany raha miteny izy hoe efa masaka ho jinjaina? Tsy mbola misy vary ho jinjaina zany io satria mbola afaka hifa-bolana. Fa Jesosy kosa dia mampitodika ny mason'ny mpianatra hijery hoe jereo fa efa masaka ho jinjaina. Dikan'izany tsy ilay vary eny an-tsaha loatra ny resahan'i Jesosy satria mbola afaka hifa-bolana iny, fa ilay fahavokaran'ny ny fanjakan'Andriamanitra, ilay ireo Samaritana, ireo mpino, ireo olona ino ny famonjena ataon'i Jesosy no ambaran'i Jesosy hoe jereo manodidina anareo fa masaka ho jinjaina. Zany hoe jereo ireo etaetan'ny Samaritana teo vonjena. Hitantsika amin'ny andininy fahaefapolo sy ny andininy faharoa amby efapolo manao hoe tsy noho ny filazanao engeny no inonay fa ny tenana inona ndre ary hitanay tsy fantatra fa izy le mpamonjy zao tontolo zao. Zay le hoe masaka ho jinjaina. Ary dia ohatra hoe mampitodika mitaona ny mpianatra hanompo maso ny manodidina azy zany. Ny Jesosy eto tsy hijery ny hanina mety ho levina ihany fa hijery lay fahavokarany fanjakan'Andriamanitra. Mijery lay etaetan'ny olona handray ny filazantsara.
Amin'indriny ny fa fito amby telopolo sy fahina amby telopolo zay nivakitsika teo manao hoe mba hiara-mifaly azy zany ny mpamafy sy ny mpijinja. Iza le mpamafy, iza le mpijinja, ary nahoana ny miara-mifaly izy. Tapana faharoa zava-tsika voalohany. Fantatsika tsara fa tsy mitovy ny fifalian'ny mpamafy sy ny fifalian'ny mpijinja. Ao amin'ny bokin'ny mpitoroteny moa de nanazava mihitsy fa samy hafa ny fifalian'ny mpamafy sy ny fifalian'ny mpijinja. Mifanohitra am'zany ary. Ny mpamafy de mangiry firy. Ny fotoam-pamafazana de fangiry firina. Satria mitona ao antsopotra ny mpamafy. Mpamafy zany rehefa asa moa rehefa nahita mpamafy vary tany ambanivohitra ianao na efa namafy vary mihitsy, fa ny famafazam-bary any dia maraina mandrakariva. Maraina am'zao andratsika zao efa fotoanan'ny volana desambra tsika somary efa lasa kely ny famafazam-bary fa efa fotoana fanetsanjo ao an'ny vaky ambiaty. Efa fotoana fanetsanjo ao an'ny vaky ambiaty, miandry fahavaratra moa tsy hoe vaky ambiaty. Dia eto Madagasikara mora kokoa ny famafazana amin'ny fotoana ny vaky ambiaty satria volana desambra mamafy vary dia andro mafana. Fa ny vary aloha no mampijaly. Ny vary aloha satria ny famafazana amin'ny famafazam-bary amin'ny antsoina hoe vary aloha de any amin'ny volana mai, avril, mai any ho any zany ao anaty ririnina ny famafazam-bary amin'ny antsoina hoe vary aloha. Fa nahoana dia tsy maintsy mifo maraina foana ny mpamafy. Ary tsy maintsy mandona n'iny masomboly iny ary mandoatra ny ao antsopotra ny mpamafy. Ny mpamafy zany de zao mangiry firy izy satria miala avy any anatiny lay masomboly, miala avy amin'ilay tahiry lay masomboly. Hitanao zany hoe zavatra efa nomaninao le masomboly zavatra efa nitehirizina efa nomanina ary ndeha afafy ao anatin'ny fangiry firina azy. Hoy ny bokin'ny mpitoroteny. Zany hoe mety mifo maraina ianao, miaritra oram-panala, miaritra ranom-panala, mafy kokoa ny fotoam-pamafazana. Ary rehefa mamafy any dia mbola misy asa be dehibe atao alohan'ny famafazana. Ankoatran'ny asa tany, fanapotehana ny bainga, asa tany de fampitehana ny bainga tsy azo afafy mihitsy ny vary na vohina, vary moa nresahan'i Jesoa eto. Dia tsy azo afafy ny vary raha tsy efa vita ny asa tany, voapotika ny bainga, voaravina ny tany, vita zay rehetrzay, mbola ampidirina ny rano, atao mando ny rano, zay vo afafy. Arak'izany mafy kokoa zany ny fotoam-pamafazana. Dia matetika tsy fifaliana ny fotoam-pamafazana. Marina fa manana fanantenana ny olona mafy, fa tsy fotoana fifaliana. Mifanohitra am'izay kosa ny fotoam-pijinjana. Ny fotoam-pijinjana de fotoam-pifaliana satria lay zavatra sarotra ny lalovana tany amin'ny famafazana. Lay zavatra sarotra tany amin'ny fikolonana nandritra ny fihavana. Tamin'ny andron'i Jesoa moa tsy de betsaka loatra ny fihavana. Eny misy any ny ahidratsy, misy any ny tsy barifary tenenin'i Jesoa. Fa raha ho antsika aty Madagasikara de tsy maintsy atao ny havavary. Satria betsaka tsiriry, betsaka adratsy anatin'ny vary miara-maniry mihitsy. Matetika afaka ray volana aorianan'ny fanetsana mandeha ny havavary. Dia rendretreny de mampangiry firy ny tantsaha. Fa izao rehefa tonga kosa ny fahavokaran'ny vary de fifaliana ny fotoam-pijinjana. Zay mahatonga an' Jesoa eto miteny manao hoe za naniraka anareo hijinja zay tsy nisasara anareo. Fifaliana zany. De avako eo Jesoa de miteny za manao hoe amin'ny fotoana anankiray de zao hiara-mifaly ny mpamafy sy ny mpijinja. Mba tsy ho fifalian'ny mpamafy ho mpijinja ihany ny fanjakan'Andriamanitra. Fa amin'ny fotoana anankiray ho Jesoa de izy miteny manao hoe ary zay mijinja de mandray karama ka mamoro ny vokatra. Io zany le fifaliana, mpijinja zany io. Dia rehefa virina lay vokatra dia hoentina ao amin'ny fiainana mandrakizay. Ary reo amin'ny fiainana mandrakizay reo de zao rehefa tonga ao amin'ny fiainana mandrakizay lay vokatra de hiara-mifaly lay mpamafy sy lay mpijinja. Eo lay mampasarotra n'lay sariteny. Eo lay mampasarotra lay fanoharana. Satria mifampiditra ilay zavatra iainana ankehitriny, lay fambolem-bary, lay vary vokatra sy lay heviteny ara-panahy. Hoy Jesoa, zao noho izy, lay mpamafy sy lay mpijinja de handray karama. Ny mpijinja de handray karama ary hoentiny ho any amin'ny fiainana mandrakizay lay vokatra.
iza le mpijinja, inona le fiainana mandrakizay, iza le mpamafy, inona le fifaliana. Zany rehetrany de sary teny izay tiany Jesosy azotsika eo am-panatanterahana ny asa mazava be fa ny mpijinja de ny apôstôly eto, ny mpijinja de ny fiangonana eto, ny mpijinja de ny mpitoro ny filazantsara io, ny mpijinja de isika. Ary zay le tenen'i Jesosy manao hoe aniraka anareo a hijinja zay tsy nisasara anareo, tsy itsika no ny sasatra mazava ho azy, tsy itsika no ny sasatra, tsy ny apôstôly no ny sasatra fa nisy ny sasatra fa hijinja kosa tsika ary hitondra n'ilay vokatra any amin'ny fanjakan'Andriamanitra. Fa izao ahazo karama isika, zany hoe ahazo tambiny, ahazo fitahiana avy amin'Andriamanitra isika. Rehefa ko malala eo antiny Jesosy ho azotsika de izao, itsika mpitoro ny filazantsara, itsika fiangonana, isika mpino zay raha iny tompo hitoro ny filazantsara de izao omeny ny tompo ny zara fifaliana sy fiantohana ho atsika isika. Zay le hoe ary ny mpijinja de andray karama, zany hoe ny tompo no miantoka, ny tompo ny vokatra de ny tompo, dia ny tompo no miantoka ny fiainan'ny mpanompon'Andriamanitra, ny tompo no miantoka ny fiainatsika, ny tompo eo am-panatanterahana ny fijinjana, zany hoe ny fiotazana ny vokatra izay sain'Andriamanitra hiotazatsika dia ireo vahoaka zay hoentitsika ho ao amin'ny fanjakan'Andriamanitra. Inona ny vokatra hoentinao amin'ny fanjakan'Andriamanitra? Dia ireo olona zay vokatry ny asan'ny fiangonana de hoentitsika ho amin'Andriamanitra, araka ny tenin'ny mpaminany manao hoe indreto zahay sy ny zaza zay nomenao anay, ka itsika miasa mafy ity, ka isika mitoro ny filazantsara ity dia tsy miasa ho an'ny tenatsika. Ay isika ity dia toy ny mpikarama amin'Andriamanitra, ay Andriamanitra no mikarakaratsika, ay Andriamanitra ny mamelona atsika, ary ny vokatra zay hoentitsika fiangonana, ny vahoakan'Andriamanitra zay voavorontsika fiangonana de izao hoentitsika ho amin'ny fanjakan'Andriamanitra. Ary rehefa tonga ao amin'ny fanjakan'Andriamanitra ireo vahoakan'Andriamanitra ireo de izao tsy itsika ihany no mifaly fa lay mpamafy ko, lay mpamafy zay efa tonga any amin'ny fiainana mandrakizay talohantsika. Iza moa zany ny mpamafy talohan'ny apôstôly? Ry Mosesy. Iza mpamafy talohan'ny apôstôly? Ry Jeremia mpaminany, ry Ezekela mpaminany, ry Amosa mpaminany. Zany rehetra zany ny mpamafy talohan'ny apôstôly, ary zany rehetra zany de efa ao amin'ny fanjakan'Andriamanitra. Izany rehetra zany tsy nijinja, zany olona resahana rehetra zany tsy nijinja zany fa namafy zany, namafy ry Mosesy, namafy ry Davida, namafy ry Jeremia, namafy ry Zakaria mpaminany, namafy daholo zany rehetra zany, fa ny apôstôly kosa no hijinja. De izao rehefa tonga zao vanim-potoana ny fiangonana iainantsika zao zany, zao vanim-potoana ny fijinjana. Fa iza ny namafy? Ireo apôstôly talohantsika. Iza ny namafy? Ireo mpaminany, ireo talohantsika. Ary raha oharitsika am'izao andro ankehitriny zao koa raha tsy maninona, iza no azo lazainao mpamafy? Rasalama martiora, zany ny mpamafy. Ireo martiora talohantsika, zany ny mpamafy. Ireo missionnaire maty martiora teto Madagasikara, be de be nge missionnaire maty martiora teto, ry Jones, ry Bevan, ry Benjamin Scandre, Paul Minot, be de be ireo maty martiora, reny ny mpamafy. Fa iza no mijinja? Isika no mijinja. Isika vanim-potoana ankehitriny endre mamatana fiangonana tsara tare, trano vato tsara tare, trano briky tsara tare, fiangonana valo zoro, fiangonana efajoro tsara rafitra, tablio voambona tsara tare. Tsika no mijinja. Fa nisy ireo mpamafy, nisy ireo niaritra talohantsika, reo zokray aman-drenitsika namafy, mety tsy nahita an'izao vokatra zao, mety tsy mahita intsony eo ohatra tonga kristiany Madagasikara. Endre vahoaka tapitrizany no tonga kristiany eto Madagasikara. Tamin'ny andro ny Rasalama martiora ankehitriny latsaky ny 100 hoe ny kristianina tamin'ny andro Rasalama martiora 50 latsaka aza. Reny namafy reny nangiry firy reny tsy nahita ny fahavokarany reny. Fa izao isika kosa no mijinja ankehitriny. Ary dia rehefa hoentitsika fiangonana vanim-potoana ankehitriny, hoentitsika eo amin'ny fanjakan'Andriamanitra ireo, de izao hiara-mifaly ilay namafy, hiara-mifaly am'ilay mijinja.
tsy tsika ihany zany ny faly rehefa tonga ao amin'ny fanjakan'andriamanitra fa reo olona talohantsika efa ao amin'ny fanjakan'andriamanitra. Zay le teneniny Jesosy manao hoe izay mijinja de mandray karama amin'ny ankehitriny io, mamoro ny vokatra ho amin'ny ankehitriny io ho amin'ny fiainana mandrakizay mba hiara-mifaly ny mpamafy sy ny mpijinja. Izay ny mamarina an'le teny izy manao hoe iray ny mamafy ny iray kosa mijinja. Inona ny dikan'izany andininy zany diavako malala? Nataony Jesosy amin'ny antsoina hoe asa fitoriana ny filazantsara de izao samy manana ny fotoan'androny avy, samy manana ny fanomezam-pahasoavany avy. Itsika ankehitriny mijinja satria nisy namafy talohantsika, fa izao koa tsy maintsy mamafy koa tsika mba ho jinjainy ny ao aoriana. Aza faly mijinja fotsiny hoe faly mijinja ny am'izay vokatra nataony ireo hafantsika teo aloha, ireo zoko teo aloha, ireo niaritra teo aloha. Faly isika mandray ny vokatra amin'ny vanim-potoana ankehitriny. Endre mahafinaritra mandreny firedondredony ny orga, mandreny atsara ny hiran'ny koralina amin'ny vanim-potoana ankehitriny, mahafinaritra. Fa inona anao vafinao koa sara? So de faly ijinja fotsiny. Fa izao mila mamafy koa isika, ijinja isika am'izay tsy ny sasaratsika. Mazava ho azy io tenin'ny Jesosy io, olo-kafa no ny sasatra. Be de be ny olona, misy ireo mpitandrina zokiray aman-dreny ny sasatra talohantsika, ny haritory, nanao konferansa, nanoratra boky, nanoratra gazety, ny vory ny haritory, nanao alim-bavaka. Reny olona reny ny sasatra. Reny olona reny efa ao amin'ny fanjakan'Andriamanitra. Ary rehefa ahitany vokatra de hiara-paly amintsika. Fa izao moko ventsika mba manaiky hamafy, moko ventsika amin'ny vanim-potoana ankehitriny sao variana mijinja fotsiny. Fa ilaina inona koa? Ilaina koa ny mamafy mba ho vatanina reo taranaka any aoriana. Raha kamo mamafy isika amin'ny vanim-potoana ankehitriny de izao tsy anakojinjaina ny taranaka ao aoriana. Fanambony itsika protestanta ankehitriny manao hoe mbola ho kristianina ny Madagasikara, afaka 100 taona. Zany any amin'ny taona 8 amin'ny 110 na any amin'ny taona 110, mbola ho kristianina Madagasikara. Hijinjan'izany ve ny taranaka aoriana? Tsy hoe atao slogan fotsiny zany, tsy hoe teneniny isaky ny miontsika kristianina, fa tsy mora ny fiatrehana zany. Mila tetikasa zany, mila fahafoizana zany, mila fitiavana zany, mila faharetana ho an'ny mpino isam-batan'olona zany. Misy programa n'asa ataonao manokana ve mba eritreretantsika manao hoe mbola ho kristianina Madagasikara afaka 100 taona. Raha mitamo zao izao fahantrana izao, zao fitomboana isan'ny fivavahana tsy kristianina izao, izao fizarazarany fivavahana kristianina izao, mbola azonao antoka ve fa anakojinjaina ireo any marina van'ny tompo mifandara-potoana. Saingy zao ny tompo koa de nanome saina endry ary ny teny manao hoe mba mieritrereta. Tahaka ny teny rehefa manao tilikambo anao de mieritrereta avita sa tsy avita. Avako malala izao asa ataontsika zao, aza finaritra fotsiny isika mijinja, mahita hoe mafinaritra de velokira sy fideratsara zany, finoany zany. Fa izao koa zava-dehibe ny hoe ndao hiaritra, ndao mba hifomaraina hamafy, andao mba tsy kely soroka, ndo hikely aina mihitsy amin'ny fanatanterahana ny asa, mba hisy, mba ho faly ny any aoriana hijinja. Ary zao itsika koa nge hiara-hifaly aminy rehefa mijinja izy, araka ny tenin'ny Jesosy. Rehefa mba hana amin'ny fiainana mandrakizay isika, rehefa mba vita le fanompona, fohy kely ety ambonin'ny tany, ngalava be, vetivety kely. Zao de tapitra sady ny taona 3 poto zay de tapitra ny taona 3 20 andro sisa latsaka azy, tapabonana mahery kely, de tapitra de valina ny taona 3 vetivety kely mihitsy. Fa ka ngamontsika ela be neto 70 taona 80 taona de izao ao amin'ny fanjakan'Andriamanitra tsika, ao indray tsika miandry lay vokatra hoetiny reo zandry any aoriana any, reo zanaka any aoriana any. Izy indray no hijinja de hoy Jesosy hoe hiara hipaly ankenareo. Zany hoe asain'ny tompo mifaly tsika amin'ny vokatra, fa asain'ny tompo miezaka koa tsika amin'ny fijinjana. Fa ny faharoa de izao, tsy hoe samy manana fotoana ihany, tsy hoe samy manana fanomezam-pahasoavana ihany, fa izao mitovy ny fifaliana, mitovy ny lanitra hovatan'ny mpamafy sy ny lanitra hovatan'ny mpijinja. Fiainana mandrakizay iray ihany ny hovatan'ny mpamafy sy ny mpijinja. Ravako malala, tsy misy fiangarana ao amin'ny fanjakan'Andriamanitra. Tsy misy hoe
ry Mosesy zany a de lanitra hafa mihitsy nonenany, ry Jakoba zany a de lanitra hafa mihitsy nonenany, hoe lanitra riana voalohany na riana fahatelo fa fiainana mandrak'izay ray ihany no ionantsika rehetra ary fanatry tafa. Zay io tenenin' Jesoa io, ary am'izay de ny iray mamafy, ny iray kosa mijinja. Iaona ny mpamafy sy ny mpijinja, iaona zany antsika mianakavy amin'ny fanjakan'Andriamanitra hoe ay ve ka reto ny apôstôly, reto reo mpaminany, reto itsika mianakavy. Avako malala tsy mba mampangetahitanao ve zany hoe iaona ao amin'ny fanjakan'Andriamanitra, iaona amin'ireo vahoaka ny namafy talohantsika, iaona amin'ireo vahoaka nijinja talohantsika, iaona koa amin'ireo vahoaka ro zanak'Andriamanitra hijinja any aorianantsika. Ary dia mampahiry atsika rehefa koa malala ity toriteny nataon'i Jesosy hoan'ny apôstôly ity, mampitraka azy hifaly amin'ny fiainana ankehitriny. Tsisy tokony fiainana kristianina rehefa koa malala raha miferinaina lavitsika, raha olona tsy mba mahana fifaliana. Hoy ny tompo manao hoe azo karama angenareo hoe tsy hoe toe-tsain'ny mpikarama loatra ny tiany Jesosy ananantsika eto, fa fahatokina manao hoe tsy misasatra foana am'ty asa fanompony ty ny mpanompon'Andriamanitra. Mety miaritra be isika ndray manisa rakitra ny dekona, miaritory ny mpiandry, mamangy ny fiangonana, mitory-teny manomana tory-teny ny mpitandrina, mandoalika amin'ny vavaka amin'ny vahoaka an'Andriamanitra. Tsy hoe misasatra foana am'izany akory sika, fa fantatry ny tompo hoe hikarakara antsika izy. Fantany ny asa mpanaoviny antsika, de azakivy azakivy mihitsy manome. Inona ny hoe manome ny fotoananao, inona ny hoe manome ny fanoloran-tenanao, inona ny hoe manome ny fitiavanao ny asan'Andriamanitra. Rehavako mahare zara fa fifaliana ny asan'ny tompo ary hijinja isika, hijinja tam'izay nikeleza ny hafahainy fa amafy koa mba ho raisin'izay rehetra zandry any aoriana amin'ny fitoriana ny filazantsara, mahefabe raha ny fitoriana ny filazantsara, aza malaina miorena tsara. Ivavakisika tompo ampisaranao zay fa ateveniny zao soratra ao masina izao ny finoanay, atoko fa izahay de mijinja tamin'ireo zay nisasazan'ireo zokinay, tamin'ireo zay nikelezan'ireo martiora, nikelezan'ireo mpanomponao aina tety am'ty nosy malalana ity, ary tety am'ty zao tontolo zao ty mihitsy ary. Mamafy koa zahay mba hisy itoy ny fiainana kristianina, itoy ny fianakaviana kristianina eto amin'ny tanorazanay. Omeo anay tompo ny fahazotoana mamafy, omeo anay koa ny fifalian'ny mpijinja, omeo anay ny faharetan'ny mpamafy, dia ampitoero aminay koa ny fiadanam-pon'ny mpijinja. Aza velana ho malainy zay, omeo hafanam-po zahay, ary aoka iraisainy zay eo mpamafazana, iraisainy zay eo mpijinjaina, ary iraisainy zay eo mpanatanterahana ny asanao. Ary efa mby ao amin'ny fiainana mandrakizay de hiara-mifaly, na ry zokinay namafy, na izay ry zandry ty aoriana mijinja. Katoky ny Krismasy zay tompo, de aza velanao diso anjara fifaliana, ataovy mandray ny fifalian'ny famelan-keloka sy ny fifalian'ny fionana aminao Jesosy aza am'ty Krismasy ty. Jereo reo marary tompo sy trano, jereo reo manana olana, manampia azy reny ianao, jereo ny tokantrano tsirairay avy am'izao farany taona zao, ataovy mahay mifamela, ataovy mahay mifandefitra, ataovy mahay miara manao tetikasa vaovao ndray oetry miatrika ny taona vaovao. Anapaka aminay tsiray avy Jesosy ny fiatananao. Amen.